Dia tonga indray ity ilay fiarahantsika eto amin'ity fahitalavitra Record Madagascar Destination Malagasy. Tena hoe spécial mihitsy ry zareo aty Tamagana, Tamatave aty. Vao miteny an'izany hoe Tamatave izany kosa dia araka ny fahafantaranareo an'izany Tamatave izany dia mazava ho azy fa tsy maintsy maheno an'ilay feo Bôblaky foana kosa isika e. Dia tsy hanaiky ihany koa izahay eto amin'ny ekipa raha tsy hoe horaisintsika i Bôblaky tsy hitambarako amin'olo, fa dia tsy haiko izy ity androany hoe hitambarantsika amin'olo sa nahoana. Fa dia miarahaba an'i Bôblaky, dia tonga soa ato amin'ny fandaharana Destination Malagasy. Ie, faly miarahaba an'i Merina, dia faly miarahaba ny ekipan'ny Destination Malagasy koa ny tegnako. Bôblaky eto amin'ny Destination Malagasy. Efa ela na narenesako lazan'i Bôblaky izany, fa ela ny ela hoe raha tsy tafihana aty an-tany aty Tamaga aty a. Mety hoe tsy possible teto amin'ny plateau Destination Malagasy ve? Ah, efa nisy fotoana ihany kay saika efa nanao interview tsika fa nisy tsy fetezany kely marina izany. Ok ary aleo tonga dia atombontsika amin'ny mozikan'ny fiangana hoe Bôblaky moa izany nahatonga anao amin'izao toerana izao hoe nankaiza dia nankaiza dia nankaiza dia io amin'izay fa ni-rester Bôblaky, dia inona no nahatonga an'ilay hoe mbola satria nareo ohatry ny ao anatin'ny team sa fianakaviana ohatry ny artiste artiste ao daholo dia Zay mihitsy. Ie, ny tantara. Ny tantara. Nahatonga an'i Bôblaky hoe ho Bôblaky. Oui, voilà. Za moa zany managna tonton moa zany fa te tenenina zany. Saina zany tonton-ko e. Ah, d'accord. Tonton-ko izy de zay tragno raika tam'zany. De antegna moa mbola zaza managna fagniriagna, be fagniriagna zany e. De tam'zany saina efa saina efa saina zany edy izy e. Izy mbola saina jusqu'zao. Nagniry te ho karaha anazy zany tam'zany fotoagna zany. De io moa anao rehefa managna menimeny te ho tonga lavitra, motivé anao amy raha jiaby. De za moa tam'zay fotoagna zay, tamin'zany tam mbola tanaty groupe atao hoe Black Masova zay. Ah, De tao anatin'ny Black Masova anao. De tagny nanombohako anazy. Ah. Tagny nanombohako anazy niarakaraka tamina groupe, de nandeha fotoagna, de mety hitany ihany angamba zany nisy évolution tam'le fotoagna jiaby nandalovanay. De nameno conseil zaho hoe ah, karakarahan'zao, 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 ataovy zao, ataovy. Ary ny Boy Black io agnarako io de avy taminazy. Ay, izy nanome an'le anarana. Izy mihitsy no nanome an'io agnarana io fa tsy za zany le namorona anazy. Fa izy mihitsy, izy ya misy clip io nataoko ta Sainte Marie, Tsy saraka zay titre-ny. De io clip io tournena ta Sainte Marie, de rehefa vita le clip de efa nipetaka le agnarana. Tsy hitako mbola tsy Mbola tsy- efa nijery le clip efa hitako Boy Black. Ah. De nefa to de nety be taminahy koa le izy. Satria ianao sady black no Ya. De eo moa za nahazo le ino moa raha mahazo motivation avy aminjareo koa zany zay. De motivé, de na Boy Black, Boy Black zany tegna marina avy tamin'ny Shine. Shine. Ie. Ie. Tegna aketo zao mametraka fisaorana maventy be ho anjareo roa mivady tamin'ny raha efa vitanjareo taminahy jiaby. Sy izy mbola andeha ho ataonjareo aminahy, mbola ho valiako izy regny. Mbola ho Hiavaliko valiana. aminjareo satria nametraka ana amin'ny place-ko jusque zao ty. Jusque zao ty. Ie. Vao tsy ela moa i Shine sy Denise ndraisintsika tamin'iny Destination Malagasy spécial Saint-Valentin, dia nisy resadresaka momba ny Bôblaky kely koa ny s'est passé tao, dia izao indray Bôblaky mihitsy no raisintsika, fa dia izay zany hoe tsy nisy Boy Black raha tsy teo Shine. Dia ankoatran'izay Bôblaky, satria matetika ihany koa ilay hoe iny izao fa nazavainao mihitsy hoe izy no nametraka anao teo amin'ny toerana la musique io, fa any amin'ilay resaka vocal amin'izay no ana hoe tsy misy fotoana ve Bôblaky somary mi-imiter kely ny feo an'i Shine sa efa izay mihitsy ilay feo sa hoe manahoana indray mahakasika an'iny, satria indraindray rehefa mijery an'ilay commentaire koa dia ohatry ny misy olona manao remarque kely mahakasika an'izay vocal an'i Bôblaky izay. Tam'le nisy fotoagna tam'le étape-ko za mbola vao hanomboka. De anao manko vao hanomboka, tsy voatery hoe le mety aminao de ho hety amin'olona. De hitako fa netinety taminahy tam'zay fotoana zay le hira nataoko, de nampihainoako anazy, de nenoiny: "Ah, mbola tsy izy zany fa mbola mivalagna." De hirako reo izy nenenoy, hirako eo nenoy, de nenoy nino hirany zany sanandro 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 sanandro, tsisy hirany saina tsy haiko zany, hirany saina jiaby haiko. Hainao. Ya. Na jusque zao zany mbola haiko hirany jiaby. De mety hoe Karaha. Zay va mahatonga anao misy fotoana ohatra ny somary mi-imité. Fahitako anazy angamba mety am'izay, satria za zany karakara hoe nianatra mihitsy, nianatra an'le fomba firany mihitsy, nianatra mihitsy zany tam'le fomba firany tam'zay tam'zany. De mety zay le iregnesana kely agnatiny, de eo koa moa zany mbola hoe la famille, na mety efa zay la famille mihitsy angamba karaha io. Efa ohatr'izay mihitsy le feo. Ya. Ok. Karaha. Ary e mi-assume ny Bôbilaka moa zay fa hoe zay ny la famille zay e tsy fa aminao manokana tsy mampaninona anao le izy, le remarque le hoe des fois ahitana ohatrany hoe misy chaîne kely mandalo ao anatin'le vocal. Ah, vao may rô mahafaly anahy. Fiera. Ya, vao may mahafaly anahy satria Ah. zavatra tsara ane zany fa tsy mafy zavatra be ratsy. Koa le chaîne koa e. Ya, chaîne zany tsisy tsy mahay chaîne zany. Ah. Ah. Ok. De rehefa ataon'olo ampitovisiny zareo, tsy ino, tsy hoe hitovy, fa rehefa maheno remarque fotsiny zareo de efa mafiera zany. De mafiera zany. Eny ary, mbola vao fanombohany fotsiny ihany zay, fa etsitsika dia hanaraka ny mozika ny Boy Black, dia aleo izy mihitsy no hanolotra anazy hoe inona izay mozika tiany atolotra ho an'ny mpijery zay, dia safidin'ny Boy Black aloha zany eto no arahantsika, na dia maromaro ihany izay mozika ny Boy Black, anisan'izay tena hoe mandona ny foko zay. Inona le mozika, Boy Black, atolotritsika? Mozikanao mazava ho azy. Clip ho Mozika hoe Clip ho hirako arahantsika. Tegna tiako Oui. sa hoe juste hoe Na hiranao tena tianao na fa ianao mihira anazy. Ya. Raha hirako moa zany sady mambabo anahy no nambabo olona maro, de ho Mandrakizay. Mandrakizay. Ie. Ho Mandrakizay, clip no ohatrohatran'ny bord igny izy. Ya, tsy haiko atao clip moa zegny taty après, fa tratrany nisy indray tsy tambarako tato de fa tsy tafy raha tamin'igny. Fa raha mbola tianareo mpankafy de ataontsika clip igny, tsy magnino a. Ie. Ok. Igny zany isan'ny hirako tegna tiako, de igny atolotra ho anareo niany. Ah. Ndao ary ho arahantsika izay mozika ho Mandrakizay izay. Dia tafaverinao soamatsara tsika eto amin'ity toerana ity a, dia tsy aiza moa izany fa tia Tamatavy hatrany ny ekipa fandaharana Destination Malagasy e. Fanontaniana mipetraka izao hoe hofaranantsika amin'ny Boy Black ny fanarahana an'izay hoe artiste malagasy izay sa hoe manao ahoana, fa arao hatrany, arao foana ny fahitalavitra Record Madagasikara. Dia mitodika ato amin'ny Boy Black indray isika. Rehefa miteny hoe mpanakanto dia tsy maintsy manana an'izay efa manana ny anjara toerany ianareo eto Tamatavy eto, izany hoe mafy be. Dia matoa koa izany Boy Black, indrindra hoe tafiditra ao anatin'ilay hoe team Makoa, dia mafy be koa izay, satria ry zareo ihany koa mety efa nametraka ny lohany tiako tenenina izany hoe chaîne, dia n'iza hoe matoa i Boy Black mbola tafajanona ao dia nameno fepetra izany izay. Dia ho an'ny Boy Black manokana, avadiko kely ilay fanontaniana: inona no mety hoe mahasarotiny anareo ao anatin'ny team Makoa, na ho an'ny Boy Black manokana, mahatonga anao mbola mipetraka foana hoe mafy izany Boy Black izany? Ny tegna mahasarotiny anjareo agnatin'le fiarahana agnatin'le label, ohatra tiako tenenina ty, ohatra za magnano zavatra tsy tokony atao agny, ohatra hitanjareo hoe misy zavatra tsy mety foagna zany ataoko e. Ohatra efa nisy zay? Ah? Efa nisy zay? Efa nisy le izy fa tsy afaka fa efa nisy le izy. Zareo zany rehefa misy zavatra tsy tianjareo tonga de miteny direct zareo, tonga de mipetraha tena, de mipetraha aloha anao resagna, de resagna mihitsy, de tenenina io, de tegna moa zany za tsy izaoran'olo hoe mierigny olo be karakory, olo be an-tegna koa zareo tandregny. Matoa zany reo magnanatra miteny de misy dikany karahan'zany. De najanona Zare le zany tegna izy. hoe strict zare am'le ino moa? Le resaka discipline zany le tiany Boy Black tenenina. Tsy koa tsy de hoe misy discipline be fa am'le resaka izy ny tena hoe ohatra manao zavatra tsy de tsy mety agny de Ka ny tiako tenena hoe le resaka fitondran-tena any ivelany zay manko, ça fait partie ny hoe ny discipline ihany, hoe tsy maintsy misy rafitra apetraka hoe tokony tsy hanao an'izao tsika atao amin'ny team Mako ato. De ohatrany zay. Satria manko araka ny filazan'ny Boy Black teo de tena misy relation familiale mihitsy nareo chaîne en tant que tonton anao izy, de nefa ny team Mako tsy voatery hoe mpiavana daholo ihany. Tsy voatery. De Voatery. eo mihitsy le hoe anaraky ny hevitry ny zareo ihany ve i Boy Black rehefa misy zay fitenenana zay, de manaraka ihany zany ianao? Ya, mazava ho azy tsy maintsy tsy hoe tsy maintsy fa magnaraka za, satria fa nahatsara anany ny zavatra noteneniny zareo anahy, de magnaraka za. Inona ny zavatra tsy adin'ny Boy Black mihitsy vao hoe anatra hoentin-dry Chaîne sy Denise ho anao ary ny mety hoe nampiovanao na mbola hoentinao amin'ny fiainana andavanandro ihany koa na nampisondrotra anao tato anatin'ity tontolo mozika ity? Tegna hoe zavatra nitenenany zareo anahy de narako. Za mokambo amin'ny fo zay. Be am-po. Ya, amin'ny fo zany za azy mora amin'ny fo e, amin'ny fo. Za zany rehefa misy zavatra mahavignitra anahy de amin'ny fo be za, de manimbanimba zavatra. De reo ny teny rehefa manao tsy maintsy za de manao an'le zavatra le ambo-po ataoko. De antsonindreo za, de anarindreo, de anao aza de magnano an'iny, fa rehefa misy zavatra mahavignitra, ozy ny saina mihitsy niteny zay taminahy. Rehefa misy zavatra mahavignitra, aleo miala de mandeha amin'ny tany mangingina, de rehefa milamindamina de miverina, fa ambo-po zany ane mety ho de mety hagnano fahatany anao, mety handratra olona, tsy haiko, hanimba zavatra, fa aleo miala de tsy miteny, de mandeha fogna, de makamaka sisy, maka rivodrivotra agny, de miverina. De miverina avy Aza eo. maka lagy be ino sy ny tariny. Mbola maro moa zany conseil amino, fa zay zany tegna hoe conseil efa narako de hitako nagnova be anahy le izy. De fa raha efa mbola vita. nataoko le izy, c'est sûr za mety varagna Lentika. tandavaka. Fa efa vitanao zany aloha no somary mametraka an'izay. Ya, mba efa voafeko zany le Voafehy. izy. Ok. Ary Ie. Ie, tiako napetraka ihany zay fanontaniana izay, satria mety hoe misy fotoana mandeha ny resaka mahakasika ny momba ny Boy Black, de zay moa zany efa nitenenina hoe somary inona moa misy fitenenanay anazy zay rehefa Tananarivo zay maninona fo moa, de ohatr'izay le izy e, fa mino aho fa azonareo ny tian'ny Boy Black hatongavana. Ho anao manokana, ohatry ny ahoana ny fahitanao an'le la musique amin'izao fotoana izao? Ie, fahitako la mozika vao izy tegna tsara, tsara be, satria ny bandikely vao izy maro mahay mihira jiaby. Exemple Louis, big respect be amy Louis Tamatavy zany, agnisan'ny hoe tompony e, agnisan'ny hoe tompony raha mbola la mozika heringeriny koa. Zay. Sady manao kopakopa tanana anao Lewis izy teo, manao kopakopa tanana anazy ihany koa tsika fa Big up maventy be, bro. Ya. Brother. Bro. Louis Tamiega. Sady mandeha ihany ny kopakopa tanana eto, de zay ny mahakasika an'izay fanontaniana izay, fa aloha indray aloha tsika hisento kely Boy Black amin'ny alalan'ny hiranao hatrany, de aleo ianao hatrany misafidy hoe inona indray izay hiranao manaraka ny tena tsara raha efa vita clip ihany koa, sa mba ampatsiahivitsika mpijery kely le tsy tambarako amin'olo ve? Ya. Ohatra Efa le mety tsy tambarako mihitsy de ho teneniko izy efa voateninao. Le tsy tambarako. Resa-pitiavana, ianao ihany ve ho amin'ny mamorona ny hiranao? Ya. Ianao ihany manoratra Boy anazy? Black ndraiky mamorogna, za mamorogna hirako. Ah, d'accord. Yeah. Ok, ary ho alefantsika amin'izay ary aloha ty mozika ty, de avy eo tsika miverina eo. Yeah. De ino ny tsy tambarako amin'olo hafa iny, de irarianay ihany koa hoe tsy tambaranareo amin'ny hafa ihany koa izy zahay, fa de mbola miaraka eto hatrany miaraka amin'ny Boy Black. Iny hira iny tena anisan'ny nahatouché olona be da be sy mpankafy be da be. De tsy haiko hoe ny fomba namoronan'ny Boy Black azy ve, raha mba azo tantaraina kely mba ataontsika karazana souvenir ihany koa, satria iny tena nametraka anao amin'ny toerana misy anao mihitsy. Ya. Tegna souvenir marigna satria tamin'ny fotoagnan'igny Air Chaine nandeha nanao tournée de le studio amy chambre-ny zareo. Tagnatin'ny 3 mois, 4 mois zany vezivezy miakatra ambony, 3 mois zagny e. Vezivezy miakatra ambony agny, tonga e de tapaka le feeling, tonga e de tapaka le feeling, nefa za miala very motivé be, ah, andeha hanao vocal, ndeha hanao prise vocale, hanoratra hira. Rehefa tonga e de very ary le feeling zany rehefa tsisy, tsy azo forcena. Azo forcena. Rehefa tsisy de lety ndeha miala mihitsy, fa de tam'izay fotoagna zay karaha hoe niany zany navitan'igny hira igny, de niany hariva zareo ngamba tonga avy nanao tournée, de niany hariva zareo tonga sa nandraigna, tsy tadidiko tam'izay fotoagna zay, de mbola top line izy tam'izay, mbola top line, mbola tsisy texte firy, de nandeha de nisainina raha, ah, tube zany, tube zany tout de Ay, suite. izy en personne mihitsy tonga de efa nahita hoe ho tube ty zavatra ty. Tube zany, de tonga de niraisina andraikitra mihitsy tam'le côté instru. De teo amizay moa samy efa nanoratra texte za, nanoratra texte, vita fianarana amizay texte, napetraka am'le instru, mbola tsy vita mix, mbola tsisy mix hira io, saina fa manao direct. Ah, fa de tam'izay moa nalaza be le challenge tam'zay fotoana zany. Tam'le fotoana resy petite après ta fotoagnany regny nalaza be de Zaho ah, resy tonga de maro be le commentaire, tonga de tian'olona be izy, de le hira mbola tsy vita mix nefa chaîne efa ni-annoncé tam'le direct hoe mivoaka rapitso. Voaka rapitso. Tsy maintsy ndraiky harivan'igny zao tsy maintsy natory tamin'ny studio. Studio Feo akeo to, big up maventy be amy Studio Feo, big up maventy be amin'ny tonton Dida, agnisan'ny olo maventy nitaizanay ary agnisan'ny studio na nahafantaran'olo anay Studio Feo. Ya, de karahan'zany izy de ndraisiny andraikitra tamin'ny côté instru sy ny tariny. De rehefa vita de natory tato amin'ny Studio Feo zao, de nanao mix an'le izy satria tsy maintsy tonga de nivitaiko harivan'iny zao mix an'le izy satria izy fa nananse an'le daty tao, de natory tamin'ny Studio Feo tao vita mix. Rehefa vita moa mix de tonga de navoaka voaka, jerena nandeha be audio igny ane mandeha amina agny amina 4, 5 millions de vues. 5 millions de vues. 5 sa 6 faka 6 angamba izy audio a. Audio. Ya, mandeha be, nandeha, de izy igny ara somary taritaraiky ara clip, fa audio no tegna nalaza be. De rehefa nandeha fotoagna, de tam'izay fotoagna zay moa mbola chaîne ihany mandraikitra raha jiaby. Tam'izay fotoagna zay izy mikarakara ana zay zany, ohatra hoe olo mpizoky sy zandry fogna zany zay. Fifandraisanareo. Ya, zay mifandray be, zay mitovy feeling. Feeling. Mitovitovy raha ohatran'zany. De ah ozy fa atao an-tanà clipn'io, de natao tan-tanà zay, nanaovana azy tan-tanà de De ino izy iny? Fo maraina be zay, mbola samy nanao réveil fo amin'ny manenjika le masoandro maraina be. Amin'ny tsy haiko, amin'ny 4 sa amin'ny 5, de izy moa zany efa tsy nivoa fa tonga de efa zay foana zany, de presse nanaraka. Nanaraka. De zay ohatrohatran'izay le histoire somary Fa nampoizinao manana ihany? tantara mihitsy zany igny, tsy tambarako igny ny tegna marigny. Nampoizinao ihany hoe alaza be ohatran'iny izy iny? Ah, za aloha tsy nagnampo hoe hipoka be karahan'igny, haiko foagna izy hoe tsara, haiko foagna izy tsara, fa za tam'izay mbola tsy nanagna eritreritry an'za mihitsy hoe hipoka ty, fa rehefa reo am'zay naregny de ni-rassuré za, tonga de natoky be za parce que reo olona misy goût, reo olona kôpy agnatin'ny lamozika, tonga de naxy, ah, sûr. Izy nipoka de tegna nipoka ary igny hira tegna nahafantaran'olo anahy ary tegna nampandeha anahy. Mety nisy hira hafa nahafantaran'olo anahy fa tegna nahaizan'olo hoe iny. Maro be anahy zany de igny. Ohatrohatry ny ahoana, Bôbilaka, ny fikafikanao satria iny zao tonga de nipoka be mihitsy, de ahoana am'izay ny nanenjehana an'le manaraka hoe mbola havita tsara lavitra noho ity ve? Rehefa taprès zany namoaka le Tsy Tambarako nalaza be, de mbola nisy ray nipoka ihany taprès iny, Resy. Resy. Ya, Resy namoaka, ah, non, Miraigna. Ah, Miraigna. Ya. Marina maloha. Nanao Miraigna za de nandeha. Taprès Miraigna nanao Resy za. Resy. Nandeha satria mbola même style io zany zavatra zay. Tsy niala lavitra an'le zavatra nitiavan-jareo anahy fa zany le raha nataoko, de na sy maintsy nagnano style karakaraha fogna za. Namoaka Resy. Taprès za namoaka ino moa? Zavaboary. Zavaboary ohatran'ny Zavaboary efa fa taty après. tafafaraka. Ah non, zavaboary fa taty après Ka ka. zay. Namoaka ino? Tsy nadigny. Tsy nadigny amby izy zay. Nataoko tato tamin'ny Calypso tato ny clip. Ya. Ianao ihany no mamorona ny hiranao hoy ianao. Dia rehefa ohatry ny ahoana ianao dia mahavita na sa mety misy fotoana hoe mba niaina an'ireny fiainam-pitiavan'ny olona mpifankatia ireny dia nanomboka teo raikitra amin'izay hoe iny naka stylo na feuille na tsy haiko hoe raikitra ny famoronana. Ohatrohatry ny ahoana izany Bob Black rehefa hoe mamoron-kira? Ny anahy za rehefa mamoron-kira miankina amin'ny zavatra hitan'ny masoko foagna. Miankina am'le zavatra hitan'ny masoko, igny ihany no namorognako hira. De ny mahatonga anahy manao ino, mahatonga anahy motivé manoratra hira koa avy aminà écoute. Manao za monko tia manao écoute be de ohatra hoe ah reveko zany, reveko zany, tiako be mitoucher anahy zany mozika zany. De motivé be zany de raha de matetika le fitiavagna misy efa andalovako mihitsy le zavatra zany. Misy hoe raha efa iaignako mihitsy de anoratako hira ary igny zao malaky mahita feeling kokoa am'le hoe zavatra iaignako mihitsy par rapport an'le izy hoe zavatra hita maso. Hita maso. Bob Black ve efa nahavita nababo vehivavy tamin'ny alalan'ny hiranao? Ya. Ay. Ya. Tsy anontaniantsika hoe iza le izy fa hoe efa nahavita fotsiny izy. Ah, Ka satria ny hiranao tonga de matouché be de zay. Za tompony mihitsy raha touché-ny voalohany zay vao amizay vao mitouché an'le olona mpiécoute amizay. Ah, ataontsika kokoa le olona kokoa, tsy tonontsika ny anarana fa de kokoa fotsiny ho an'izay olona mahatsiaro tena zay hoe za tsy hiteny hoe nadalainy fa hoe babony tamin'ny alalan'le hira. Ya, misy tonga de Inona le hira tomagny nare mihitsy raha inona misy le hira mitomany. nare nampitomany Miraigna. anazy? Ay, Miraigna. Ah, d'accord. Miraigna. Fa azoazoko an-tsaina hoe iza le vehivavy ka. Ok ary tandray aloha tsika re naraka mozika dia avy eo tohizantsika indray izay a tafatafa irahana amin'ny Boy Black zay, fa zay ny mozika rahantsika zay Miraigna. nampatouché Tonga de olona zay izay. mihitsy. Tonga de zay Tonga de mihitsy. zay mihitsy. De kokoa nareo jiaby zay touché-n'igny hira igny. Ah, Tsy kiniako fa Ah, fo no mitondra fa tsy ny cerveau. Tsy ny cerveau tsy Ok ary andao arahantsika raha ny mozika. Dia mitohy hatrany ny tafatafa. Inona ihany koa re mbola tsy fantatritsika momba ny Bob Black e? Aleo Bob Black tonga dia atakentsika amin'ilay vaovao somary nalazalaza teto an-tanàna ihany koa. Nisy moment Bob Black nanao seho anisan'ny goavana. Ireny moa izany dia tazanay rehefa mitsikilo sy mijerijery an'ireny zavatra miainga sy mandalo ireny izahay. Dia nisy ihany koa ny feo nandeha hoe tsy arakaraky n'ilay izy ilay mahay mihira be any anaty clip kay, fa matetika ilay zavatra ataon'ny artista, ary nazahoana remarque kely mihitsy ny artista Tamatave tamin'izay fotoana izay hoe mamitaka maso, mamitaka sofiny. Dia aleo Bob Black mihitsy mitondra fanazavana hoe fa inona no nahazo ry Bob Black no ianao tafiditra tao anatin'izay ihany koa, raha izay fahaizanao mihira izay manko. Ie, azavaiko aminareo aketo ny antony. Ary za tsy afaka hiteny aminareo koa aloha za mahay mihira be a. Eny e, fa zay moa mahatsapa an'izany azavaiko sy aminareo reny. foagna hoe ino le raha nandalovako nahatonga anahy nagnano ndraiky. Ho an'le olona takaiky anahy mahay hoe olona tegna takaiky be anahy zany mahay hoe mahay an'le cas misy le cas mahazo anahy. Ho an'le olona aty ivelany, ho an'ny mpankafy, tsy fantatra mihitsy. Aketo zaho mametraka fisaorana maventy be amin'ny Lionel parce que nagnampy anahy be izy tagnatin'le fikarakaragna an'le raha tamin'izay fotoagna zay, de ho azavaiko aminareo izy niany. Zaho nisy fotoagna nagnano raha ta Majunga tagny, niaraka za tam'izay Sado, Shine, za de Naël. De rehefa vita le show-nay tagny ta Majunga de tsy maintsy magnenjika an'le mariage amaraigna hariva za à Tana. Ary amy CCI Ivato. 4 heures du matin za miala Majunga. Mandeha magnenjika an'le raha ary à Tana. Tonga za de efa araka izy ndray zao efa haiko ihany hoe tsy hisokatra tendroko rehefa tonga agny. Hoe reraka anao zany. Reraka be za. De rehefa tonga de Tana za. Efa tsisy nandeha tamina hôtel zany tsony, efa tagnaty taxi misolo lamba, tonga de efa tany nandeha nagnenjika le mariage zay tam'zagny. Saida, za de El Jo ngamba tam'zay fotoagna zay le niaraka nanao an'le fety. De rehefa hira am'zay tonga amy partie am'zay de hira, tonga de tsy nisokatra tendako, tsy nisokatra tendako, de hitako hoe tsy nisokatra, de niala tsiny tam'le tompo mariage: "Ialagna tsiny moa fa za mbola avy nagnenjika soirée avy tagny, avy ta Majunga, de reraka be oa za, de za moa tonga feoko kasikasy." De reo ndraiky zany zareo zany mpankafy e. Mpankafy efa tsy zareo. Nijery an'zany hoe feoko kasika io fa mila za tonga foagna Eh, nagnano mila an'le an'le izy. vatany Beau Black hoe io Beau Black io. De rehefa tonga tamy resy moa, resy somary manakatakatra zay. Ah. Te vao may tonga de fa playback, tonga de efa mandeha playback e. Za tsy andainga, za tsy tonga de manao playback, fa amizao Beau Black efa Efa tsy manao efa tsy an'izay ao agnatin'ny intsony. Playback intsony. De tsy nisokatra tendako, de nandeha fotoana, vita amizay le fety, nandeha fotoagna, nisokatra le tendako, de nanomboka tapreny igny izy nikasika, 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 nikasika. Tam'le fety mariage iny se passé foana io? Tao anatin'le mariage foana io? Ya. Ah, le événement ny mariage. Ah, rehefa vita mihitsy Eh, efa efa vita vita mihitsy le mariage, mihitsy. de efa hoe nody Tamatavy mihitsy za. De za zany mieritreritra hoe ka reraka zany, de zay. De ela be, ela ane zany taminahy le aretina. Ela be le izy, le aretina taminahy. Za mieritreritra hoe veriko hoe reraka foagna na ohatrany hoe de za fa zany de ho reraka ela be oa, de za mihitsy le mahagaga anahy. De nandeha docteur, de azon'ny docteur fa anao reraka be. De nahazo ohatran'ny sérum kely zay, nisy fito tam'izay hoe reraka de mila manao sérum, tsy haiko ino le bouteille kely zay izy. De manao sérum. De efa tsisy zavatra tsy natao zany taminanjy e. De fary moa rehefa hita hoe tsy le teny fiovagna izy, de mbola nitady solution ihany zay. De misy namako mitovy ka taminahy. Azafady, teneniko eto izy, Lionel, mitovy ka taminahy fa neninazy mbola tsy grave. Neninazy mbola hoe un an neninazy de nalakita, fa neninahy fa nandeha amy 2 ans, 3 ans. De za zany tsy fantako hoe kambo-tenda le izy zay amizay. Ah, kambo-tenda. Teneniko aminareo eto amizay zany izy hoe kambo-tenda le le zavatra nahazo anahy. Nahazo anao. Ya, fa avy amy tsy fahafantarako zany, de tsy za fa nanao tout le moyen, tsy nitsindrika, de navelako teo. Farany za kivy amizay. De zay no mahatonga zay no azavaiko aminareo hoe Tamaka Festival, mbola tagnatin'le aretina mihitsy za. Mbola tagnatin'le aretina za, tegna hoe marary anazy zany le retourn'olona, fa tsy nataoko nakivy, tsy nataoko nakivy, fa nindesiko motivegna anahy tagnatiny. Satria le olona tsy mahalala, tsy mahalala, fa de nefa faly zay mitsara. Za koa nefa tsy magnome tsiny an'le olo koa, satria le olo tsy mahafantatra. Zay tsy agnomezako tsiny anjareo koa, fa zay izy e, za takeo narary ho an'le olo nisy kambo-tenda jiaby, mahay hoe karakory rehefa misy kambo-tenda, mikasika tenda, ary tegna hoe efa misô mikikika mafy be mihitsy zay vao ary matakatra, mikikika mafy be vao matakatra, hoe matakatra mihira, de tonga de kasika foagna, kasika io tsy misokatra mihitsy. Ay, zay zany Tsy ny maintsy antony. noperegna Eh, le izy. Noopérena De mihitsy. Avy tam'izay koa zany no tsy nahenonareo anahy, satria tsy maintsy nagnano pause. Somary nangingina kely zay Tsy maintsy mihitsy nagnano Beau pause Black. za, de nangina Teo tsy amin'ny 2000 afaka. firy ka hatramin'ny jusqu'à 2000 firy zay Beau Black? Le nantomboany aloha tegna mety tsy ho tadidiko. Ah. Tsy tadidiko satria efa elaela kely any. Ah. Efa tamin'igny taogna lasa, heriherin'ny taogna lasa io. Tegna tsy tadidiko hoe oviagna. Ah, Karahan'zany. fa teo amin'ny 2 ans, 3 ans teo zay ny antony le somary nisy fotoana ianao nangina Tamin'ny fotoagna kely. nampangina anazy de efa niaignan'izay zavatra zay Niaignan'izay za, ianao. de nitady solution, de rehefa hita solution, tsy maintsy nesorina izy, de Nesorina mbola nanao nanao pause koa, fa tsy afaka tonga de nisy satria zavatra ato tsy afaka hoe raha fa za taloha tsy ohatran'izany miresaka, tonga de ah, de ouais, Ah, tonga de le kasika tsara. De misy olo mahita ana ah, fa Nirevy indray ngala ialahy zany ty. voky ngala tamin'ny soir. Tamin'ny alina. Ah, de eto zany misaotra ny docteur Steven, izy nikarakara nitsabo an'le izy. Misaotra ny docteur Steven, de misaotra an'ilay Anil, de misaotra an'ireo namagna jiaby nagnome conseil, de saragna ho an'ny la famille, havagna nagnatoro hevitra, nikarakara, nagnano tous les moyens. Ya, de. Ny ao ambony. Isaoragna anazy ambony. Ie. Zay e, zay reto ny antony fa tsy dia hoe akory ny hoe tsy mahavola ery na mamita-bahoaka na mamitaka ny sofin'ny olona. Fa ity ny hira mialohan'ny tena hoe hamarahana antsika an'ity fiarahana eto amin'ny Destination Malagasy ity, dia miverina manao veloma tsika sy Bob Black avy eo. Raikitra? Ie. Ndao ary. Izay sahady, mifarana sahady ity ny fiarahana, satry foana moa ny hitohy eto satria dia mamy loatra ilay resaka fa inona ny projet, izany hoe miandry an'i Bob Black indray, miandry ny mpankafy anao amin'izao fotoana izao. Inona ny zavatra ketriketrenareo? Ie, araka ny koragna nandeha takeo igny, elaela moa zah tsy regny, de misy raha homaniko ho anareo mpankafy aminahy ato, album EP, tonga de ho teneniko aminareo eto izy, album EP zanako titre-n'le album, araho tsy tapaka ny page-n'i Boy Black fa ameko hira en gros anareo, ary tegna hoe am'le itiavanareo anahy hatram'izay, tsaratsara le nitiavanareo anahy hatram'izay. Ie. Hira eo amin'ny dimy na efatra eo agnatin'le album EP. Zanako zay titre-n'le album EP. Ie. Zanako, izany hoe atolotra ho an'ny zanaka mihitsy e. Ia. Atolotra ho an'ny zanako mihitsy satria nitondra fiovagna tamin'ny fiaignako. Dia motivé be anahy tamin'ny fiaignako. Ia. Inona niova ry Bob Black rehefa hoe papa ianao? Ie, raha niova aminahy moa d'après rehefa papa za de ny fandehanako miboaka matetika, le miboaka matetika tsy le eritreretinareo hoe isaka zoma tsy maintsy miboaka. Tsy le hoe migiaka. Ya, tsy le hoe migiaka koa fa tia miboaka zany hoe mandeha miaraka amina namagna mandeha miboaka, ya miaraka amin'ny namako c'est sûr tsy maintsy mirevirevy fa rehefa papa zany taty après lasa ni-limiter-gna regny raha jiaby regny, fiboahagna hariva sy ny tariny karan'zany, somary tegna hoe nametraka fotoagna ho an'ny Ho an'ny tokantrano, ho an'ny zanaka. Zaza sy madama zany e, ya. Ary izany automatique be anao tafiôva zany rehefa manambady sy miteraka, aminahy Aminao. Ya. Na olona tia revy be karakory zany anao fa rehefa miteraka anao raha tegna bandy bandy normal tokony hiôva fogna. Ya. Ndre mamy zany teniny zany, indrindra hoe badibady be ohatr'izao mihitsy ny mamoaka an'izay hevitra izay. Ie, mankasitraka Bob Black satria dia nanokananao fotoana izahay nahafahanay hoe nitafatafa taminao ihany koa. Dia misokatra hatrany ny fandaharana Destination Malagasy rehefa mandalo any Antananarivo. Dia amin'izay fotoana izay koa hitondrantsika ny vaovao hafa mahakasika ny Boy Black. Tsy hisalasala mihitsy dia ho an'ireo artista namagna hafa dia tongava amin'ny Destination Malagasy fa milay be. Le mademoiselle koa tonga dia mahafinaritra be, mahay mandray be. Mankasitraka, big up maventy be amin'ny mpankafy jiaby, big up maventy be amin'ny big brother jiaby, Shadow Banks, Lionel, Coco, Shine, Denize, mpandeha akama jiaby, vadiko, zanako, coucou. Ie, dia maromaro izay coucou vita izay fa dia izay zareo a. Izay ihany koa no mamarana ny fiarahantsika eto amin'ny Destination Malagasy a. Dia i Bob Black namaranantsika an'ity volana febroary ity. Dia aza adinoina fa misy ny famerenana ny alahady. Dia eto izay dia hankasitraka be da be indrindra ny mponina Tamatave rehetra tamin'ny fandraisana ny ekipa na ny fandraisana nanodonana an'izao fiarahantsika eto amin'ny Destination Malagasy izao a. Ny toerana dia ny partenariat ihany koa tsy adinoina, anisan'izany ny Orange Money a, Little India izay nikarakara anay taty amina resaka sakafo a, dia eo ihany koa ny nikarakara ny taovolo zareo avy eo amin'ny Volo Tsara, dia tsy adinoina ihany koa moa izany ny nampiakanjo ny tenako dia Sacha Bam Bam. Dia amin'ny manaraka indray, mety ianareo indray manafika anay eny Antananarivo. Raikitra? Ie. Tsisy problème. Tsisy problème mihitsy. Ok, ary fa dia mirary soa antsika rehetra indray ary.